Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 22 febroary 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 23 febroary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mbola hikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsinanana ary hihitatra hatrany amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefana izany manomboka rahampitso vao maraina noho ny fanatonan'ny rivodoza Freddy. Vokatr'izay, hahery be na hisamonta ny ranomasina, mihoatra ny 8 metatra, noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza Freddy, ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Manakara. Hahery ny ranomasina amin'ny faritra sisa, 3 hatramin'ny 5 metatra. Filazana fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano eo anelanelan'i Cap Masoala sy Cap Sainte Marie. Filazana miloko mavo kosa amin'ny haavon'ny alon-drano eo anelanelan'i Sambava sy Cap Masoala ary eo anelanelan'i Cap Sainte Marie sy Morondava. Etsy andanin'izay dia ho mafy ihany koa ny rivotra, mahatratra 100 metatra hatramin'ny 155 kilometatra isan'ora ny tafio-drivotra eo anelanelan'i Mahanoro sy Manakara. 40 hatramin'ny 80 kilometatra isan'ora kosa ny any an-kafa. Araka izany dia toy izao ny filazana fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra. Filazana fampitandremana miloko mena, eo anelanelan'i Cap Masoala sy Cap Sainte Marie. Filazana fampitandremana miloko mavo, eo anelanelan'i Cap Sainte Marie sy Morondava. Entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba hanaraka an-tsakany sy an-davany ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hiseho. Ho any morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, avo ny onja, manodidina ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery na hahery be ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,6 hatramin'ny 4 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana matevina, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,6 hatramin'ny 4 metatra. Taolagnaro, hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'onja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,8 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Ho any morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, ho maina ny any atsimon'i Toliara, hanorana matevina ny any an-kafa. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery be ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,6 hatramin'ny 4 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André. Hanorana matevina indraindray. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Morondava. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ny any avaratr'i Morondava ka ho 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahery ny any an-kafa ka ho 2,6 hatramin'ny 3,5 metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny 0,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona, hiovaova fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny 0,7 metatra.